Ato amin'ny Le Marais Restaurant Akorondrano indray misy antsika androany hi-présenter zavatra anareo indray Dino. Raikitra indray zany ny Salon de la Gastronomie. Huitième édition. Huitième édition zay hitanao any amin'ny AFT Andavamamba, zay se dérouler le 29, 30 septembre ho avy zao dia premier octobre. Ary io Salon de la Gastronomie io dia parrainé ny Chef Chef Guillaume Guillaume Gomez Gomez sy sy Chef Chef Lalin Lalin. zay honneur ao Tsisy antsika zay tsy miaraka mahafantatra amin'eto anazy androany. olona dia honneur be ho anay moa zany ny eto akaikin'ny Chef Lalaina dia manasa anareo rehetra ho tonga amin'ny salon raha ohatra nareo ka te hahita reo parrain reo. Ny programme amin'io moa zany dia mizara telo mazava tsara. Voalohany amin'izany hisy ny conférence gratuite, zany hoe tsisy vidim-pidirana le conférence fa mila mi-s'inscrire any amin'ny AFT Andavamamba fotsiny nareo. Voalohany amin'izany parcours des deux chefs, zany hoe Guillaume Gomez sy Chef Lalaine. Dia misy ihany koa iarahanao amin'ny PEJA ny ahitanao ny opportunité mety misy concernant le l'agribusiness. Zay zany no thème faharoa ho vizina ao anatin'izay conférence zay. Ao anatin'le tohin'le programme teo ihany rehefa vita ny conférence dia misy ihany koa ny atelier culinaire zay iarahanao amin'ny Chef Doda avy any amin'ny CFP Miavaka. Misy vidim-pidirana moa izy io ankoatran'le vidim-pidirana ao foara, 1000 ariary ny fidirana amin'io. Raha ohatra ny hoe te hanatrika izany ianao dia afaka misoratra anarana dia izao eny amin'ny AFT Andavamamba. Dia tantaraiko anareo hoe inona avy zavatra atao amin'io atelier io amin'izay nareo milendalenda tsara. Mousse au chocolat miaraka amin'ny mousse à l'orange et croquant au miel. Ankoatran'izay misy ny dodine de volaille façon cordon bleu dia farany misy religieuse caramel beurre salé. Fahatelo farany mbola ao anatin'le programme ihany misy koa ny atelier culinaire miaraka amin'ny Institut d'excellence Guillaume Gomez. Dia io moa zany sur inscription zany hoe mandoa 1000 ariary nareo à l'avance any amin'ny AFT Andavamamba foana. Dia rovina moa ny inscription? Ny inscription zany efa nisokatra tamin'ny 12 septembre teo dia afaka mi-s'inscrire foana ianao mandrapa tonga an'ilay alohan'le événement. 29 zany. Fa hojerentsika eto amin'izay hoe inona daholo moa zany no atao mandritra le atelier ny Chef Guillaume Gomez zay. Anao pancake glacé zany à la fraise au coulis de menthe zay no atao. Dia hisy ihany koa ny gambas de l'Ankarana parfumé aux épices matsiro be izy zany et sa douceur de patate. Zay zany no hitanao Zay zany no anatin'io ampianarin'ny atelier io. Guillaume Gomez anareo. Dia ho tantarainy aminareo kely amin'izay zany ny zavatra mety ho hitanao any amin'ny Salon de la Gastronomie huitième édition any amin'ny AFT Andavamamba. Hisy amin'izany mandritra zany fotoana zany zany hisy stand maromaro zany, exposant maromaro, anisan'ny 40 mihoatra ho hitanao plus be da be zany. Dia ao anatin'izay ianao afaka mijery, afaka mividy, afaka manandrana sy ny tariny. Dia anisan'ny zavatra andramana amin'ireo ny cuisine malagasy satria moa zany tsika ty Madagasikara, Salon de la Gastronomie le resaka ao. Mety hoe mahita koba nareo, saucisse ny talata volonondry, mahita gojam be da be mihitsy. Be ao anatin'izany koa ahitanao cuisine du monde satria gastronomie no resahana, tsy ny eto Madagasikara ihany fa misy koa ny cuisine japonaise. Dia mazava ho azy misy ny cuisine française. Dia ahitanao koa exposant maromaro mivarotra fruit de mer, tafiditra ao anatiny ny fruit de mer de l'Ankarana. Be da be zany zavatra fa tsy voatanisanay. Voatanisa. Dia ny antony fisian'ny salon moa zany dia anaovana ny promotion ny secteur tourisme Tourisme. sy ny hôtellerie eto Madagasikara. Dia mazava ho azy ao amin'ilay salon misy zavatra be da be, misy dégustation gratuite ho anareo ty dégustation ohatranay. Misy ihany koa ny espace restauration, afaka misakafo ianao zany. Misy any food court kely misy karazandrazana sakafo be dia be zany afaka mba déguster, afaka mividy ianao afaka mihinana rehefa noana fotoana manao visite le salon. Dia farafahatsika indrindra misy kilalao koa ao, misy jeu misy tombola dia misy animation be da be zany. Animation karazandrazana. Fehiny Salon de la Gastronomie huitième Huitième édition édition, ao amin'ny Alliance AFT Andavamamba, Alliance Française Andavamamba zany io. Dia ny daty 29, 30 septembre ary ny 1er octobre ny famaranana izany. Dia fidirana amin'io 1000 ariary 1000 fotsiny. Ariary monja. Dia ankoatran'izay ka hisaotra betsaka ny Marie Restaurant moa zany zay zay mampiantrano anay amin'izao tournage zao. Dia any zany no fotoanantsika any amin'ny Alliance Française. Dia andao. Andao!